Velona 570 taona tao aorian'ny safodrano Noa, ary nananjanaka maro ny zanany. Ary nananjanaka maro ny zanaky ny zanany, saingy rehefa niamaro ny olona dia lasa feno fahotana sy fikomiana koa ny tany. Andeha isika hanao tanàna sy tilikambo antsika, ka ny tampony atakatra ny lanitra hoy ireo vahoaka. Tsy mila metehatra amin'Andriamanitra isika ka miandry azy ho avy amintsika. Afaka manatona sy maka ny lanitra ho antsika isika amin'izay. Tian'Andriamanitra hialy eto sy hameno ny tany isika ary hanompo azy. Fa tsy tia handeha lavitra ny olona fa hijanona teo ihany. Niteny tamin'ny fiteny iray ary tsy tia hivelona ao an'Andriamanitra izy ireo, fa tia hiaina ho an'ny tenany satria izy ireo no nanorina ny tanàna. Miasa ny olona izay nataon'ny tanantsika ny vavolombelon'ny fahendrena sy ny fahalehibiazantsika. Vao fiandohanana nefa izao, rehefa miray aina isika dia tsy hisy tsy ho vitantsika. Ho ela velona ny empony amin'ny tanintsika. Mirasaina tsara ny lehilahy sy ny vavy. Tafaray tanteraka amin'ny fikomiana izy ireo. Raha avelantsika itoy izao dia tsy ho ventsika intsony izy ireo. Hifamotika ary tsy hahita ny fiainana izay noeritreretintsika ho azy ireo mihitsy. Aoka isika hidina izany tanàna sy ny tilikambo izay ataon'ny zanak'olombelona. Ka eny manolokorontsika ny fiteny samihafa ho an'ny fianakaviana samihafa, fa tsy hifankazahoana izy ireo. Ary avy eo dia ahiry sy hamparitaka maneran-tany izy ireo. Dia afaka manomboka mamerina azy ireo amintsika isika, mba ahafahantsika mitia azy ireo sy hahatonga ny tranontsika miaraka amin'izy ireo indray. थोड़ी और ईंटें लेकर आओ. ماذا تقول؟ لا أستطيع أن أسمعك. क्या तुम कह रहे हो? मैंने कहा है और ईंटें लेकर आओ. أنا لا أفهم ما الذي تتحدث عنه. 谁可以帮我再拿一些砖来呀？我们有很多的工作要做。 لست أنت أيضا. توقف. Qu'est-ce qui ne va pas avec eux? Ils sont ivres. Nababaliw na ako. No puedo encontrar mis herramientas. Ich weiß nicht. 你在说什么？ Wir können so nicht weitermachen. 不要来管我们！ 你这个笨蛋，滚出去！ Sorry, man. I really don't know what you're saying. We can't continue building. Naparitak'Andriamanitra izy ireo ka feno olona ny tany.